Vahoaka malagasy sy ianareo ao amin'ny fitondram-panjakana. Ny tenako moa dia Razafintena Florent Robertin, izay miparitaka amin'ny réseaux sociaux agny fa nanao perquisition. Ny tena marina dia naheno renseignement zahay. Efa elaela renseignement io no efa heno. Ary niezaka zahay efa nampita amin'ilay tompon'andraikitra fa tsy tsisy valiny. De le zavatra koa miankina be amin'le fiainam-pirenenantsika fa tsy hoe zavatra moramora na zavatra hoe mba hoe zavatra azo leferina mahakasika an'le lazain'zareo fa perquisition. Zay tompoko de tsy nanao perquisition fa nanao hoe amin'ny maha citoyen malagasy dia saro-piaro an'ity tanindrazana ty, ny tanindrazana iraha-manana ty. Ary tsy ny vatan-tegnako zao mihitsy ro nandeha hoe auteur principal an'le zavatra natao tao. Fa niresaka am'le namana hoe mba andao tsika mba miresaka am'le namana hoe andao hi-verifier-na le zavatra misy ary zany fa zava-doza ho antsika zany satria misy sinoa manao sky mine, sinoa manao blanchiment d'argent ary sinoa tsy manana taratasy mazava tonga Madagasikara eto. De nifampiresaka manko de andao jerena agny. De tonga tagny manko ein, tsisy vavahady, tsisy vavahady nipoafana fa nandondona de nanokatra an'le le sécurité. Ary zaho tsy nandondona tao voalohany fa 30 minutes après zaho vao zay niavy. Niavy hoe nagnontany hoe mazava ve le papier-n'le olo satria samy saro-piaro an'ity tanindrazana ty aby tsika mianakavy. De jerena manko le olo tao tsy manana taratasy. De mbola nahatsatsarana PA ny tao miaraka amin'ny ordi, téléphone. De le PA reo tsy zaho ny nangalaka anazy. De faharoa magnaraka an'izay, malagasy zao. Fa nagnino zany raha gasy miaro ny tanindrazany de le gasy manahaka azy avao, sasasasany manahaka azy avao koa ro magnenjika azy. Marina nisy force tao, nisy force tao fa le force tamin'ny voalohany nanao fisavana fa le force le anankiray faharoa nanao an'le perquisition ary misy resaka vola amina miliara sy ny tariny zany tsy marina, tsy marina ary zahay tsy nandray an'izany fa navadiky ny ireo politika be le resaka, navadiky ny ireo hoe satria izaho mihitsy zany ro tian'ireo hoe ho lotoina na ho simbaina nefa tsy magnino. Zagnahary raha magnety antsika ambany fa tsy magnety ambony ary ny marina tsy maintsy ho fantatry ny le vahoaka malagasy hoe iza marina ny tena atidoha nanao an'le le perquisition. Raha tena nisy tokoa le vaky coffre sy ny tariny zao de tsy maintsy ho fantatsy eo anie ny marina fa manahaka an'le namana tao tsy namaky coffre tompoko ary tsy nanakorotana trano fa iny mazava hoe nisava papier ary tsisy ambadika politika fa fitiavan-tanindrazana ro nanery fa izay nanao diversion tamin'ny Facebook agny regny ro namadika azy ho politika de rehefa io ny zavatra hisy amintsika Madagasikara eto dia. Hatahotra le tanora tsy handray andraikitra satria vao menace. Ary tsy hahazo information boaka aminay ianareo ray aman-drenibenay ireo satria ino gn'antony? Hatahotra zahay. Vao misy zavatra ataonay kely de le olo mpiaro an'le olo reo exploiter-ny le zavatra, avadiky ny raha ratsy de lasa izahay ro maloto voaenjika. Gaga zaho mahita an'le publication le olo tsy haiko, tsy mifampiresaka aminahy na tsisy fifandraisany amiko na raiky am'le olo any ivelany agny izy igny angamba raha tsy. Voalohany izy niteny hoe nanao perquisition Tamatave, après eo nifafany le message, de avy eo koa izy niteny Amamamba. Zahay zokibe tsy nanao perquisition ary magnontania tsara heky anao fa zay manao publication hanasoketa olo fa tsy hahazo tombotsoa amin'igny anao amy fagnaratsianao anahy igny. Ary ambarako anao fa zaho tsy mbola nangalatra ary tsy manana dossier maloto ary vao tanora vao hisondrotra nefa fa tianao ho potehina. Anjaranao président mandinika, eretrereto tsara. Aza mihaino lakilosy tokana anao, inareo dimy mirahalahy. Fa gn'olo mijoro mahintsy amty ty Madagasikara ty de tian'olo ho potehina foana. Gn'olo mijoro mahintsy amty Madagasikara ty de tian'olo ho potehina foana. De aiza zany gny hiafaranay tanora? De igny ve ro agnenjehina anahy? Sa de igny ve ro andeha hanamborana anahy? Andiniha avao anao président. Mandiniha avao anao. Efa misy zavatra tena efa urgent ve? De tena zavatra hahafaty de mbola handeha hangala mandat fa tsy hanao an'ireny fa hoe resaka hoe fanontaniana sy ny tariny zahay amin'ny maha citoyen malagasy anay. Am'izay koa le sinoa ro mbola mitory. Izay sinoa tsy manana taratasy mazava mipetraka Madagasikara eto. Manao sky mine. Sinoa efa recherche amin'ny Interpol international. De izany ro andeha hitory. Le sinoa reo isak'ariva afindrafindra avao le toerana satria tsy fantatsiko hoe iza olo miaro an'le sinoa reo. De zay, de mankasitraka ary de mankahery an'le reo namanareo. Marina tsy maintsy mipoitra eo foana. Efa zavatra efa fitiavana tanindrazana ataontsika ty hein, de tohizo. Ary izahay koa tsy hiala anao monsieur le président. Ary ianao tsy nagniraka anay. Hoe andana mandehana manao mission ary. Fa amin'ny maha tanora malagasy mahatsapa fa manana andraikitra amin'ity firenena ity no mahatonga anay ny anay niteny an'le mpitandro filaminana fa tsy zaho avao koa ry nandeha ary zaho tsy nitondra civil ary le mpitandro filaminana noentiko tsy nanao perquisition fa niditra moramora de nagnontany de hita olo reo tsy ara-dalàna de zay izy io fa mankasitraka de mirary soa antsika vahoaka malagasy.